Dia faly tafiaraka aminao indray izay avy ety amin'ny sampana fampahafantarana ny mety ho toetry ny andro amin'izao alina izao. Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa antsika tsirairay any an-tokantrano any. Asianay am-panajana ihany koa ianao. Anjohinay hatramin'ny farany. Raha ny mamaritra ny mety ho toetry ny androntsika, raha ho amin'ny rahampitso aloha dia ny tsiokan'ny alizay malefaka eto Madagasikara. Any amin'ny manodidina ny Antalaha sy Maroantsetra moa dia hisitraka orana somary ho betsabetsaka. Torak'izay ihany koa azan'izay orana somary betsabetsaka izay isika any amin'ny manodidina ny Nosy Varika sy Mananjary iny. Any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara iny moa raha araka ny vinavina dia saika hisitraka orana tandrifin-drahona avokoa. Fa andao jerentsika amin'ny antsipiriany mihitsy izay mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso alarobia faha 16 ny volana aogositra izay. Raha ho amin'ny maraina aloha dia ahazo orana malefaka ny Antalaha, Analanjirofo, Alaotra Mangoro, faritra Atsinanana ary mipaka hatrany amin'iny faritr'i Vatovavy Fitovinany iny. Any amin'ny manodidina ny Antsalova, Morafenobe ary Ambatomainty iny kosa dia hisitraka orana tandrifin-drahona. Torak'izay ihany koa aza izay orana tandrifin-drahona izay any amin'ny manodidina ny Miandrivazo, Betafo ary Ambatofinandrahana any. Ny any amin'ny faritr'i Menabe iny moa dia vinavinaina andrahona ny andro ary andrahona toy izay ihany koa ho antsika any amin'iny Sofia sy Diana iny. Any amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara kosa dia hisy ny zavona ny vao maraina aty amin'ny faritra Anosy, Androy, Ihorombe ary any Taolagnaro any fa hisava miandalana eny ihany izany. Ny faritra sisa rehetra dia hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany ny orana malefaka na somary matevina ho aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, ny faritra Atsinanana, ny faritra Alaotra Mangoro ary mipaka hatrany amin'iny faritr'i Vatovavy Fitovinany iny. Azo orana somary betsabetsaka hoy aho teo manodidina ny Antalaha sy Maroantsetra iny, torak'izay ihany koa any Anosivarika sy any Mananjary any. Fa azo orana tandrifin-drahona kosa izany ho antsika any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana mipaka hatrany Taolagnaro any. Torak'izay ihany koa ho antsika any amin'iny Morafenobe, Mambatomainty ary ny faritra Atsimo Andrefan'i Madagasikara iny. Ny faritra sisa rehetra moa dia vinavinaina hifandimbiasan'ny rahona sy masoandro, raha somary andrahona kosa ny eto amin'ny faritry ny afovoantany, ny faritr'i Betsiboka, ny faritr'i Sofia, mipaka hatrany amin'iny faritr'i Diana iny mihitsy. Raha ny maripana vao vinavina raha ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 9 degre selsisy any Vakinankaratra any, raha manodidina ny 10 kosa ny any Fianarantsoa ary 12 degre ny eto Analamanga. Ny morontsiraka sy ireo renivohi-paritany moa dia manodidina eo amin'ny 16 ka hatramin'ny 22 degre eo avokoa. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray no jerentsika dia somary nahitana fiakarany kely izany raha eto amin'ny faritry ny afovoantany manokana no jerena. Mananika hatrany amin'ny 22 degre celsius eo ny eto amin'ny Analamanga sy Fianarantsoa raha 20 degre kosa ny any amin'iny faritr'i Vakinakaratra iny. Any Mahajanga kosa no 32 degre celsius ny maripana. Morontsiraka atsinanana izao manodidina eo amin'ny 23 ka hatramin'ny 27 degre celsius eo raha manodidina eo amin'ny 30 na 31 degre kosa ny any amin'iny morontsiraka andrefan'i Gasikara iny. Fa ndao jerentsika indray ary ny mety ho toetry ny andro amin'ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara e. Ho an'i Bangkok izao dia hisitraka orana rahakotroka raha somary andrahona ny andro any Nairobi. Hifandimbiasan-drahona sy masoandro kosa izany ho an'i Paris ary hibaliaka tanteraka mihitsy ingaby masoandro any Milan sy Johannesburg. Ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara indray dia hahazo orana malefaka ny any Maurice sy Comores raha hisitraka orana tandrifin-drahona kosa ho an'i Seychelles. La Réunion moa dia hibaliaka tanteraka mihitsy ingaby masoandro. Dia tapitra sahady ny fotoanantsika tompokolahy sy tompokovavy, misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Mamehy fotoana anao ary ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.